Ia dia am-pifaliana indray no iarabananao amin'ny anaran'i Jesosy amin'izao fandarana mahafinaritra izao ambarao ny fahamarinana. Na hoe kristiana tena izy na hoe arao ny fahamarinana. Be dia be moa ny lien-ntsika afaka manaraka izao horonan-tsary na izao toriteny vidéo izao ianao amin'ny Facebook na ihany koa amin'ny YouTube. Zaraina amintsika ny ten'Andriamanitra satria tena efa andro farany tokoa zao ry havana dia mila tena mahafantatra ny tena fahamarinana antsika. Mila ihany koa mianatra sy mikaroka ary mila ihany koa tena maharaka vaovao satria ny zanak'Andriamanitra dia mila maharaka ireo karazana événement be dia be izay misy ao amin'ny baiboly ny fahatanteran'ny faminaniana, fahatanteran'ny faminaniana. Ireo mpianatra Jesosy ireo raha mamaky ny Asan'ny Apôstôly ianao toko voalohany andininy fahaefatra dia mahafantatra tsara ny tena événement ao amin'ny baiboly zareo ary Andriamanitra raha teo moa dia nanisy karazana andro firavoravoana fety be dia be ao amin'ny baiboly mba ahafahan'ny olona tsirairay avy mahatsiaro an'Andriamanitra na mahatsiaro ny zava-dehibe izay ataon'Andriamanitra ka ampirisihana hatrany hatrany ianao mba hanaraka hatrany hatrany ny hianatra hatrany hatrany ny tenin'Andriamanitra satria tena ilaintsika mahafantatra ny fahatanterahany reny faminaniana be dia be reny mba hitombony ny finoantsika sy horena ny finoantsika ihany koa fa tena marina ny tenin'Andriamanitra ary tena tsisy latsaka mihitsy izay voasoratra fa dia tena marina tena tanteraka. Teny fikasan'Andriamanitra hoy ny baiboly dia ao aminy avokoa ny eny ary ao aminy ihany koa ny amen. Noho izany ary dia faly indray aho manolotra anao ity fampianarana ity androany moa tsika dia hiaino indray fijoroana vavolombelona no entiko aminao amin'ity androany ity mahakasika ny amin'ny antsoina hoe rehefa nanatona mpanompon'Andriamanitra anankiray aho irisadresaka moa tsika mahakasika ny asa fanompona. Manao ahoana ny asa fanompona anankiray rehefa ohatra hoe vita batisan'ny rano na vita batisan'ny fibebahana fotsiny ilay olona fa tsy mbola vita batisan'ny fanahy masina dia manao ahoana ny fahasamihafan'izay. Raha vao nanomboka niditra sekoly biblika aho dia tao amin'ny Santompo zany dia tsapako hoe nisy fanontaniana mipetraka tao anatiko tao ary tena tsy mety afa-po mihitsy raha tsy nanatona mpanompon'Andriamanitra anankiray ary indroa nanatona mpanompon'Andriamanitra satria tiako mba ho lasa lavitra sy mba ho ampiasain'Andriamanitra tiako ihany koa mba tena hoe hanana an'izany tomboka asian'ny fanahy masina izany tiako mba hoe atsapa tsy hoe kristianina fotsiny zay tokoa ny ry havany misy ny atao hoe kristianina manan-karena amin'ny zavatra rehetra ary misy ny atao hoe kristianina mahantra. Ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy dia misy teny izay nolazain'i Jesosy ato amin'ny Apokalipsy hoe ianao izy ilay mahantra sy fahadiran'ovana. Ianao izy ilay mahantra sy fahadiran'ovana zany hoe misy zany kristianina mahantra tsy mba manana tsy mahatsapana inona na inona eo amin'ny ara-panahy mandeha amin'ny resaka religion fotsiny na resaka fombafomba na resaka fiheziny resaka fandehanana amin'ny fahazarana fotsiny fa tsy mba mangetaheta zava-panahy mba hoe mba ho lasa lavitra sy mba tena mba hatsapa zany hoe herin'Andriamanitra miasa mahery vaika zany. Toa nijerevantsika ny ten'Andriamanitra hoe ato amin'ny Apokalipsy 3:7-7 amin'ny anaran'i Jesosy. Satria hoy ianao manan-karena sy efa niary fananana be aho ka tsy manan-java-mahory kanjo tsy fantatra aho fa ianao lay ory sy vadiran'ovana sy mahantra sy jamba ary mitanjaka. Mareo ilay teny hoe mahantra sy jamba ary mitanjaka mahantra kristianina mahantra ara-panahy tsy mba afaka mijoro vavolombelona tsy mba afaka mitory teny tsy mba afaka mivelatra tsy ahitana voa mihitsy nefa tsy zany anie ny tanjon'i Jesosy amintsika raha ohatra ka hoe namonjy antsika izy fa mba hahatonga antsika mahavokatra
mahazo fanao an' Jesosy, fitaovana ampiasain'Andriamanitra, tsy ho kristianina mandevy talenta, tsy ho kristianina atao hoe tsy kristianina midomemem-pona. Misy de olona de midomemem-pona de tsy fantany akory ny vision omeny fanahy masina azy, tsy fantany akory ny antom-pisia, ny antom-pahavelomana eto ambonin'ny tany eto. Inona moa mission ampanaovan'Andriamanitra amin'ny sehatra misy azy? Apetrak'Andriamanitra amin'ny sehatra ambony ve ianao? Any am-pianarana any, any am-piasana, eo amin'ny manodidina anao rehetrarehetra. Inona le mission na le vision apetrak'Andriamanitra ao anatinao mba ho tanterahanao? Anjarantsika devoarantsika manakatra an'izay. Zany ka hateo momba an'iny fa ho tohizako le hoe nanao ahoana rehefa niaona tam'ilay mpanompon'Andriamanitra aho. Voalohany indrindra, anisan'ny zavatra tena tato an-tsaiko de hoe ny olona tsy manana ny fanahy masina zany na tsy vita batisa amin'ny fanahy masina de arak'le tenenin'le mpanompon'Andriamanitra zay tamiko fa hoe tsara ozy izy ny olona vita batisa amin'ny rano, batisa amin'ny fibebahana, fa mety mbola misy zavatra, mety mbola misy fahalemena mangeja azy, mbola misy tsy fahatanterahanao, mbola misy hotamiafina. Nahoana ary izy ny tsy mandray ny fanahy masina? Nahoana ary izy ny tsy vita batisa amin'ny fanahy masina? Jaona de nanentitrentitra mihitsy eo amin'ny baiboly hoe zaho izy de manao batisa anareo amin'ny rano, batisa fibebahana, fa ilay avy aoriako izy izy ilay mahery noho zao, izy no manao batisa anareo amin'ny fanahy masina sy ny afo dia Jesosy Kristy zany. Jesosy ary arak'izany no mpanao batisa amin'ny fanahy masina. Jesosy no mpanao batisa amin'ny fanahy masina fa olombelona no manao batisa amin'ny rano tahaka ny Jaona mpanao batisa, izy no manao batisa amin'ny rano. Mety hoe pasteur na pasteur voaositra, mety hoe voaositra moa de atao hoe olona hosorana de fenona ny tanana, fa ny olona zay mbola tsy voaositra zany de tsy mbola feno izy. Nefa koa aoka tsy hova hijery amin'ny resaka apparence ianao na zavatra ety ivelany ka eritreritry ianao manao hoe azafady tsy manambanimbany ny pasteur na mpanompon'Andriamanitra zay efa voaositra aho, fa raha ny tena marina ty resaka ositra ty na hoe olona voaositra ty na hoe olona voatokana ty na hoe pasteur voatokana de hatrany amin'ny dès le départ ozy ny teny frantsay, zany hoe hatrany am-panombohana raha vao nanomboka niantso Andriamanitra, raha vao nanomboka nanaiky ny antson'Andriamanitra ianao tahaka ny Davida, vao nanomboka nantsoin'Andriamanitra izy tany am-piandrasana ondrin'ny rainy, tany am-piandrasana ondrin'ny Jese rainy izy no nitendry lokanga na harpa tany izy any hoe fa satria hitan'Andriamanitra ny fitiavana n'Andriamanitra, hitan'Andriamanitra ilay famasinana tao anatiny sy famendrehany ny fitondran-tena, nanana fitondran-tena mendrika izy de nahatonga azy olona araka amin'ny fon'Andriamanitra, olona araka amin'ny fon'Andriamanitra dia novidian'Andriamanitra izy ho mpanjakan'Israely. Jereo tsara fa à l'âge de 17 ans na tamin'ny fotoan'androny tamin'ny fahafito amby folo taonany Davida no efa nosoran'ny Samuel mpaminany, nosoran'ny Samuel mpaminany tamin'ny tandroka feno diloilo, tandroka feno diloilo zany de asiana diloilo de aositra, zay le hoe hosorana hosorana amin'ny diloilo iny de tandindona ny fanahy masina. De tamin'izany fotoana zany efa voaositra Davida, voaositra ho mpanjakan'Israely. Inona no tiako hatongavana? Tsy resaka etikety na resaka titre fotsiny le hoe hosorana na hoe entina irery ihany, nareo tsy voaositra zay no voaositra. Asa raha mazava aminao angamba le hoe manomboka any amin'ilay faneken'le olona niantson'Andriamanitra, tsy voatery pasteur koa nefa, tsy voatery ho sekoly biblika, fa niza manaiky ny antson'Andriamanitra ka mivavaka tsara
de hosorany fanamasina izy. De misy ihany koa avy amin'ny alalan'ny fametrahan-tanan'ny olona, ohatra hoe feno fanamasina ampiasain'Andriamanitra le olona anankiray de mametra tanana am'le olona eo izy ametrahana tanana le olona tiana ho fenoina ny ositra sy ny tiana ampitana an'le herin'Andriamanitra de lasa voaositra ihany koa iny olona iny. Zany hoe le olona mametra tanana de fitaovana ampiasain'ny fanamasina, tsy le olona akory milina fa le fanamasina zay miasa eo amin'ny fifanekeny izy roa toto. Zay le hoe raha misy roa na telo mifanaiky hangataka zavatra ray loha amin'ny anarako ety ambony tany Jesosy de hitanterahako zany. Zany hoe le fifanekena, le fangatahana le izy amin'ny anaran'i Jesosy de miasa amin'ny fanamasina satria fanamasina moa ny herin'Andriamanitra, ny Andriamanitra telo zay ray de omniprésent, omnipotent ary omniscient. Zany hoe manerana zao tontolo zao ny omniprésent moa de n'aiza n'aiza. Na ao an-tranonao ianao mirindry tranonao vavaka de miaino anao Andriamanitra, makany am-piangonana ianao mivavaka de miaino anao Andriamanitra, de eny an-dàlana. Zay le hoe omniprésent. Ka eo am'le hoe Andriamanitra telo zay ray Andriamanitra ray zanaka fanamasina miaino an'le vavakan'le olona amin'ny fotoana rehetra n'aiza n'aiza toerana misy azy de mamaly vavaka Andriamanitra de manome mandrotsaka ny herin'ny fanamasina ao anatin'le olona de voaositra izy. Ny olona voaositra de ny olona nandray ny herin'ny fanahy masina. Davida rehefa nosoran'Andriamanitra de nirotsaka tao aminy fanahin'Andriamanitra. Saoly rehefa nosoran'Andriamanitra, nosoran'ny fanamasin'Andriamanitra de latsaka tao aminy fanahin'Andriamanitra de voova olona hafa izy. Ianao zany rehefa voaositra Andriamanitra de lasa olona hafa mihitsy ianao, tsy mitovy amin'ny olona rehetra. Inona tiantsika tongavana? Eo am'le hoe samy hafa ny asa fanoton'ny olona anankiray manana ny batisan'ny fanamasina, navita batisan'ny fanamasina sy ny olona anankiray zay miasa tsotra fotsiny amin'ny alalan'ny fahavitany batisan'ny rano nety mibebaka izy natao batisa de vavonjy, fa samy hafa tompoky ny fiasan'ny herin'Andriamanitra amin'izy roa ireo. Ny anatin'ity mpanompon'Andriamanitra efa elaela ihany zay mangetaheta moa hoe tena anatina azy pasteur. Inona moa no mahasamy hafa ny olona anankiray zay miasa ao an'Andriamanitra ao amin'ny ministera anankiray zay mivavaka tsotra vita batisan'ny rano izy de natsapa famonjena, natsapa ny antson'Andriamanitra de miasa ho an'ny tompo. Sy ny olona anankiray zay tsy miasa tsy nanana hetaheta mihitsy hiasa ao an'Andriamanitra fa de kiasikazy ny fanamasina mikasikazy le toriteny tamin'le toritenina pasteur tao anatin'ny tamin'ny ray andro de natonga azy nanana hetaheta miasa ho an'ny tompo. Efa feno ny fanamasina izy, vita batisan'ny fanamasina tao am-piangonana na tao an-trano rehefa mivavaka izy de avy eo izy miainga teo izy rehefa feno ny fanamasina de nandeha niasa ao an'Andriamanitra. De zao miteny'le pasteur hoe samy hafa be zany ozy izy, ny asa vitan'ny olona vita batisan'ny fanamasina na ny olona nandray ny herin'Andriamanitra marina sy ny fomban'Andriamanitra de raha asa tokony vita 5 taona ao izy de vitain'le olona tsy vita batisan'ny fanamasina, le batisan'ny fibebahana fotsiny zany le expérience voalohany. Zay mantsy ny expérience voalohany de ianao mibebaka de atao batisa de vita batisan'ny rano de mijanona eo. Ny expérience faharoa mibebaka le olona de natao batisa de tsy mijanona eo fa nandray ny fanamasina de ny fanamasina am'izay mizara fanomezam-pahasoavana. De za tonga saina ry havana hoe tena marina zany satria tsy maintsy miainga eo am'le batisan'ny fanamasina zany, tsy maintsy miainga eo le fanomezam-pahasoavana. De iny am'izay zany no maizy an'le olona hoe zay zany mahatonga le hoe fanomezam-pahasoavan'iny olona anankiray iny maminany, fanomezam-pahasoavan'ny olona anankiray iny mitoriteny, fanomezam-pahasoavan'ny olona anankiray iny manao fahagagana, fanomezam-pahasoavan'ny finoana. Be de be izy eo amin'ny baiboly io misy karazany 5. Fanomezam-pahasoavana manasitrana, fanomezam-pahasoavan'ny hery, famoahana devoly zany, resaka asa fanontona fandroàna devoly.
fitenenana amin'ny teny tsy fantatra, mamantatra fanahy maro samihafa, mandika teny tsy fantatra, be dia be famezo-pahasoavana fitiavana, be dia be izy ao amin'ny baiboly ao. Fa le izy zany raha tena dinihana tsara amin'ny baiboly dia miainga avy ao amin'ilay batisan'ny fanahy masina mihitsy zany le izy, tena miainga avy ao mihitsy le izy, de zay vao zarazarain'ny fanahy masina amin'izay. Asa raha mazava aminao ny tiako ambara fa ny olona zany tsy manana ny batisan'ny fanahy masina dia karazan'le olona mbola mahantra ara-panahy ihany izy, ary io mihitsy no nahatonga tsy hoe mirehareha akory raha hoe laza aminao na zany na hoe mijoro-bavimbelona aminao, fa mba hetaheta tato anatiko le izy, tsy afaka no lasa lavitra mihitsy zany olona anankiray raha tsy vita batisan'ny fanahy masina, vita batisan'ny fanahy masina. Ny olona vita batisan'ny fanahy masina moa dia porofo voalohany dia fitenenana amin'ny fiteny tsy fantatra. Fitenenana amin'ny fiteny tsy fantatra dia misy izy io fitenin'ny anjely, fitenin'ny anjely araka ny voalaza atao amin'ny Korinthianina voalohany toko 7:20 dia izao no nambaran'i Paoly: na dia miteny amin'ny fitenin'ny olona sy ny anjely azy aho kanefa tsy manana fitiavana dia tonga varahana maneno sy kipantsona amin'ny karantsana aho. Na dia miteny amin'ny fitenin'ny olona sy ny anjely, misy an'io zany fitenin'ny anjely, fitenin'ny anjely ilay fiteny tsy fantatra. Fa ato amin'ny asan'ny apôstôly toko 2 dia lazaina ihany koa tenim-pirenena, tenim-pirenena samihafa. Asan'ny apôstôly toko 2:4, ary samy fenon'ny fanahy masina izy rehetra ka dia nanomboka ny teny tamin'ny fiteny maro samihafa araka ny nampitenenan'ny fanahy azy. Io koa zany dia tenim-pirenena. Misy fotoana ihany koa Paoly niakatra tany amin'ny lanitra fahatelo, 3e ciel zany, dia nandre teny tsy azo tononona, zany hoe teny tsy voalaza ny olombelona, tsy hain'ny olombelona adika. Fitenin'ny lanitra ihany koa zany, zany fitenin'ny mponiny lanitra, ka be dia be le izy. Fa ny olona fa tsy voatery ho zay koa nefa, fa efa tsapana hoe tena mibebaka tsara ianao betsaka atao aminao ny fanahy masina, torotoro ny fonao, tena angetahetanao ny sitrapon'Andriamanitra, dia vita batisan'ny fanahy masina ianao zay. Fa indraindray koa le fitenenana amin'ny teny tsy fantatra ataon'ny olona demosy, azonao zany demosy zany démonstration na fisehosehoana. Izaho miteny amin'ny teny tsy fantatra fa nareo tsy miteny amin'ny teny tsy fantatra, nareo tsy omban'Andriamanitra. Indraindray le izy ataon'ny olona demosy. Nisy fotoana mpanompon'Andriamanitra tao am-piangonana dia milaza manao hoe tsy misy dikany ozy izy raha ohatra ka hoe miteny amin'ny teny tsy fantatra ianao, mihetsiketsiky eo, mivibra eo ianao, miakarapoka mianjerazera eo nefa ianao tsy mamovo mendriky ny fibebahana, tsy mamovo mendriky ny fibebahana. Zany hoe tsy hita ao aminao le tena voamendriky ny fibebahana, tsy hita ao aminao le fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra, tsy hita ao aminao le tena herin'Andriamanitra, tsy hita ao aminao le tena fiovavam-po marina, fa dia mizesta fotsiny ianao mipentsipentsina sy mikarantsana miteny amin'ny teny tsy fantatra. Fanahy mamitako zany. Ary zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra milaza manao hoe tokony ho rarana ozy izy ny olona raha ohatra ka hitanao fa mijangajanga na manao zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, hita maso, tokony ho rarana izy raha ohatra ka mbola miteny amin'ny teny tsy fantatra. Fa kosa raha ohatra ka hitanao le olona hoe masina ny fomba fiainana, ao tsara ny ara-panahy, ahoana moa ny ahitanao an'izay zava-miafy ny fiainana any, ao tsara na tsy ao tsara ny ara-panahiny. Mety hiteny amiko angamba ianao, mety hametra-panontaniana ohatr'izay. Eny tokoa mety tsy fantatsika zay mety zava-miafy ny fiainana ihany, fa hitantsika fotsiny izy hoe na hoe tsikaritr'le mpanompon'Andriamanitra hoe ao tsara ny fiainana ity velany, io nge fantatra na amin'ny fomba fijery na eo amin'ny maso fotsiny azy dia efa ahafantarana ny olona anankiray misy zavatra hafa ao am-pon'ny olona, tsy madio fo ty olona anankiray ty. Eo amin'io maso sy fiteny io, ny teninao izy ny baiboly no hanamarinana anao ary ny teninao no hanameloana anao. Ka zara roa zany zay arak'izay le fanazavana zay. Misy le olona ao tsara ny ara-panahiny, miteny amin'ny teny tsy fantatra izy, nefa kosa nefa misy mialina dia manginy ianao. Manginy ianao izy le olona anankiray, tsy lahina miteny amin'ny teny tsy fantatra ianao fa manginy ianao.
indray moa zany de efa fialonana iny, ary raha be fialonana ianao de tsy hamangy anao mihitsy Andriamanitra hoe ny hafa miteny ny teny tsy fantatra, ny hafa vangin'ny fanahy de anao mialo laza hoe mankiny ianao rangava manelingelina tsisy ivavahako, ohatra nareo rery koa miseho masina miseho fenon'ny fanahy masina, tsy vangin'Andriamanitra mihitsy ianao raha mbola zay ny ao anatinao fialonana, ary zay efa nahita olona tahaka zany mihitsy. Tabataba izy manginy ianao rangava tsisy ivavahako a, manginy ianao fa tsisy ifatohako, tsy mamangy anao mihitsy Andriamanitra raha ohatra ka be fialonana ohatr'izay ianao. Fa kosa nefa raha ohatra koa le olona anankiray hitanao hoe tsikaritro mihitsy hoe tena tsy ara-dalàna ny fiainany de ampanginina izy, ampanginina, tsy asaina miteny ny teny tsy fantatra, ampanginina. Raha ohatra zany tsikaritry le mpanompon'Andriamanitra hoe eniny tamin'ilo raha niny tahaka zao ny fiainany, hitanay taloha ohatr'izao, de hitan'le mpanompon'Andriamanitra koa de tena arak'izay tokoa le zavatra ataony, tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra de ampanginina izy. De zay ary le zavatra le hetahitako tamin'ny voalohany zay nanantona fa le mpanompon'Andriamanitra hoe ny asa fanompon'ny olona mibebaka vita batisa sy ny asa fanompon'ny olona mibebaka de vita batisan'ny rano sady vita batisan'ny fanahy masina de misy fahasamihafana be mihitsy. Le anankiray voalohany ny asa ataony 5 taona vitany ity vita batisan'ny fanahy masina ity 5 taona satria miasa be amin'ny fanahy masina, fanomezam-pahasoavana miasa ao. Le fitondrana fiangonana mantsy de misy fanomezam-pahasoavana miasa. Misy mpanompon'Andriamanitra anankiray zao niainga tamin'ny alalan'ny batisan'ny fanahy masina sy ny fanomezam-pahasoavana izy nentin'ny namakilay, de tena hita tokoa ny momban'Andriamanitra izy ary de tena feno fanahy masina, tena mijoro tsara mipindry entiny fa ity koa nefa nagaga rehefa tena nomban'Andriamanitra be le mpanompon'Andriamanitra ary eo koa ny piège sy fandrika anankiray koa io rehefa tena nomban'Andriamanitra ny olona anankiray de lasa iny mpanompon'Andriamanitra indray ny olona sa rahan'ny olona de nafeky tena le mpanompon'Andriamanitra de mbola reny le mpino nanaraka azy de nafeky tena tany amin'ny toeran-kafa indray manodidididina ny eto amin'ny ville ihany zany de lasa nanaraka ihany koa le mpino nanaraka azy, mbola nanaraka indray ny amin'ny toeran-kafa. Farany am'izay nanapa-kevitra am'izay ny lehibe eto tao ambonimbony tao zany ao amin'ny administration nankisaka lavitra be mihitsy zany hoe mita tsy vitany tôbila fa mino fa raha mbola azon'ny olona naleta amin'ny taxi brosy na tôbila de mety mbola nalehan'ny olona amin'ny taxi brosy fa le izy nandeha sambo tena lavitra be mihitsy de tsy afaka nakantsony ny olona de zany natreo am'izay zany le fanaraka rahan'le mpino am'le mpanompon'Andriamanitra fa la tany ray zany no namakilay de nahazo olona vaovao tany ray. De ohatr'izay ry havana le asa famompony, mila miainga amin'ny batisan'ny fanahy masina sy ny fanomezam-pahasoavana. Raha mbola tsy feno ny fanahy masina ianao, ataovy aloha zay atonga anao tena anana tombo-kase an'Andriamanitra anao. Tombo-kase zanak'Andriamanitra de ny fanahy masina, ianao vita batisan'ny fanahy masina, ianao tena miova, aza mbola maika mihitsy aloha hoe hanokatra cellule na hanao porte-à-porte na andeha hitoroteny aho, aza maika am'zany ianao fa ataovy aloha zay atonga anao handray ny fanahy masina, atonga anao tena handray an'ilay deuxième expérience na fahafenon'ny fanahy, plénitude zay le fahafenony fanahy, ataovy zay tonga anao feno aloha. Hoy le mpanompon'Andriamanitra anankiray zay hoe aza mivoaka amin'ny trano izy raha tsy feno hery fa manjary lasa sandoka ianao, aza mivoaka amin'ny trano, mila feno hery zany, mila feno hery. Ndray mandeha nandeha nitoroteny de hitako hoe tsy de tena feno hery tamin'izay de hitako hoe le olona hitoriana teny zany le jentilisa hitoriana teny le mpamoto, hitanao hoe tena mahery vaika be mihitsy le fanoheran'le mpamoto io mantsy tena tonga de tsapa mihitsy le fanoheran'le olona de hitanao hoe maimainy ianao, tsy à-l'aise ianao. Fa rehefa tena feno herin'Andriamanitra ianao fa ireo mpamoto reo tonga de voadominina, ny hery ao anatiny zany le hery manohitra, le fanahy fiavana vonan-kevitra sy ny fanahy manohitra rehetra na koa fanahy ratsy eny amin'ny rivotra tena hitanao mihitsy tena voadominina
herin'Andriamanitra tonga de midomina tanteraka hitanao tena feno hery ianao, alaizy tsara ianao na rehefa eo am-pitondrana ny afatr'Andriamanitra aza hitanao hoe tena alaizy, de tahak'izay le izy, aza mivoaka ny trano raha tsy feno hery. Io koa de misy fitarihan'ny fanahy, fanahy masina mihitsy mitarika anao ary am'le toerana tahak'izao any no tokony hitoriana le teny androany, de ny fanahy masina de mitarika. Ohatran'ny hoe moa zany isaka talata sy isaka sabotsy no mandeha mitory-teny, de tena mitarika mihitsy ny fanahy masina ary ananina indray fa any no ohatry ny elaela tsy nitoriany, mitarika anie fanahy masina io. Paoly de mitariha amin'ny fanahy masina, misy olona misy teo anelanelan'ny safidy anankiroa izy hoe makanisa aty aminay ozy le olona hitany tao amin'ny fahitana fa tena mila tory-teny zay, nefa koa nefa ny fanahy masina nandrara azy hoe tsy any no tokony aleha fa ary, makanisa nareo ary am'le toerana tahak'izao fa any no misy olona mangetahery no handray ny famonjena sy ny fanafan'Andriamanitra. Ay zany le toerana anankiray zay saika nalehany io, olona andeha hanotrika azy sy hamono azy, ka raha nandeha tany zany izy de azon-doza izy. Ary izay mihitsy moa ny asan'ny fanahy masina, manakana na avy takan'iny aza ny fahavalo izy fanahin'i Jehova nangana faneva anakana anazy, manakana ny loza rehetra sy ny obstacle rehetra zay mety hiseho eny an-dalana zany. Tsara ny fitarihan'ny fanahy masina, tsara ny fitarihan'ny fanahy masina, ary rehefa manaraka tsara ny fitarihan'ny fanahy masina ianao de zao ny voasoratra hoe fanahy famarinana amin'ny fanahy masina, tsy mety diso. Mety tanora angamby ianao mihaino an'ity toriteny ity de be dia be ny olona, tanora mbola tsy manambady ianao de be dia be ny olona zay mety hoe vehivavy ianao, be dia be ny olona zay mikasa hakavady ianao nefa sanganihana ianao hoe iza amreto ary no tena ho vadiko, de arao ny fitarihan'ny fanahy masina fa le fitarihan'ny fanahy masina iny no tena izy iny. Ary rehefa fitarihan'ny fanahy masina iny de tsy maintsy misy manome signe na famantarana ao anatin'izy hoe ino marina no tena tokony olona vadinao, ino no tena anjara omen'Andriamanitra anao, tsy maintsy misy signe foana zany. Tahaka ny tamin'ny Rebeka andeha hanambady le mpanompon'ny Abrahama, ny rahan'ny Abrahama andeha hakavady ho an'ny Isaka de nanome signe Andriamanitra, nanome signe izy, ary le mpanompon'ny Abrahama koa moa mitady signe sy famantarana hoe inona ary ny famantarana fa tena mba hahatongatsy sahiran'Andriamanitra omeo famantarana hoe ino marina ny tena olona tokony ho vadin'ny Isaka zanakao, de men'Andriamanitra nasian'Andriamanitra famantarana le izy, nasian'Andriamanitra famantarana hoe raha izay vehivavy mivoaka ka mampisotro rano ny biby koa satria nitondra apondro izy na rameva no nitengenany, nakany amin'le toerana nisy an'i Rebeka, de zay vehivavy izy sady mampisotro rano ny rameva koa no manome rano de izy no zay le famantarana fa izy no vadiny zanaky Abrahama, vadiny Isaka zany, de tena tanteraka tokoa le izy. Hitanao zay le fitarihan'ny fanahy masina, zavatra tena tonga de zavatra précis, ary tena angataka ihany keo misy frera anankiray koa tao am-piangonana, efa ty frera ty moa zany de efa nandrosondroso taona izy, de tady vady izy zany, Jesosy eo mba omeo any ny tena tolo atehizako, vehivavy endry, de fa efa tonga fotoana tokony hanambadiana Andriamanitra fa mba omeo any anjarako, de tao am-piangonana ary asa moa tam'zay fotoana zay nanao Noely le nankalaza ny fahateravam-pamonjena ny Noely tao am-piangonana reto tao am-fiangonana Jesosy mamonjy zany e, de nisy sœur maromaro zany de hoy Jesosy hoe Jesosy io zay sœur milatsaka ny saron-dohany azafady raha am'reo sœur reo izy a, satria zany izy zany tena nisy tiany malaina vady le sœur zany sady tsy fahotanana izy zany e. Raha misy ozy izy te hakavady ozy Paoly de aoka izy ny olona zay mino, ny olona zay mino am-piangonana de tsy fahotana mihitsy zany e, tsy fahotana mihitsy zany hoe ianao zany mba mijery hoe iza no alaiko vady, tsy fahotana zany fa ara-baiboly tsara mihitsy zany hoe ao am'zay mino ihany ozy izy, ao amin'ny tompo ihany, de raikitra ary Noely de teo am-panaovana Noely teo zany le sœur Jesosy io
zay tena saza vadiko am'reto sera reto de ataovy latsaka ny saron-doha de inona tokoa zay aloha fa tena latsaka tokoa le saron-doha iny zany ozy izy mivadiko de raikitra moa zany ny fampiresahana de raikitra ny raharaha de lasa vadin'le frera tokoa le sœur de tahaka zany zany le izy misy mihitsy zany le fitariha amin'ny fanamasina ka inona moa tiako atongavana aza mivoaka ny trano raha tsy feno hery le ao am'le fafenoan'ny hery iny ianao misy fitariha amin'ny fanamasina mahagaga ao tamin'ny fotoana zay nidirako sekoly biblika de nametsovetso tato anatiko zany fanontaniana zany ary de tena nanatona le mpanompon'Andriamanitra mihitsy de zay ny valiteny mety samy hafa be mihitsy zany raha lasana vavy ny olona zay olona tsotra vita batisa bebaka de vita batisan'ny rano sy ny olona vita batisa amin'ny fanahy masina bebaka izy a vita batisa amin'ny fanahy masina de vita batisan'ny rano vita batisa amin'ny fanahy masina zay vao nandray asa fanompona samy hafa mihitsy ary de zany ny zavatra anisan'ny tena fotoana kely taloha kely nidirako sekoly biblika de tena nangetaeta ny finoana amin'ny fanahy masina tena tenen'le mpanompon'Andriamanitra ary de tena zany zany ohatra ny fiainako andavanandro ihany ny fiainako fa misy zavatra misy etaeta ao anatiko misy zavatra miboiboika ao anatiko Jesosy eo ataovy batisa amin'ny fanahy masina Jesosy eo mangetaetanao Jesosy eo miohery Jesosy eo za mba ty andray an'izany fanomezam-pahasoavana zany Jesosy fa mba omeo aho de nisy fifadikanina andro lavalava tam'izay ty fifadikanina sy séminaire misy séminaire zany de rehefa nandeha ny andro de vita batisa amin'ny fanahy masina sekoly alady taitra Jesosy eo sekoly alady kely reny anao omenao de za mety tsy omenao zany hiditra ao amin'ny sanao hoe zany io mpanomponao hoe Jesosy io mba taio a mba arotsay amiko ny fanahinao masina de teo a asy zay na fifadikanina fahatelo andro nangetaeta am'izay a de nambara amin'ny fanahy masina tato amiko hoe mbola misy zavatra tsy milamina ao amin'ny fiainanao mbola misy volan'olona tsy voaregle mbola misy trosan'olona taminy ianao mbola tsy niditra sekoly biblika fa nirasera tamin'ny olona de mbola misy zavatra tsy voaregle fa regle olo zay tena nomboka ny telefôna mamanay am'izay a neny a mba regle kely le volan'olona tahako zao fa tena zay ato mivavaka mangataka batisa amin'ny fanahy masina de tsy mety feno mihitsy fa mba tiako mba reglena iny fa iny foana no anamelohany misy fanamelohana atao anatiko ato de ozy moa nireny prévoyeny ary fa aloha fa regleko izy de faly be tena nomboka teo am'izay zany efa tsisy zavatra manelingelina tsony fa izy zany tena zavatra farany nanelingelina anao tao fa fibebana rehetrarehetra efa vita daholo ny famelan-keloka tamin'ny ilanao fadisoana taminao efa navela daholo efa mibebaka fa ho tany efa nilany tena efa noenao zany iny efa tena mahikely mihitsy ny fahadiavina tena efa tena te hitady tena vola mihoatra lavitra no volamena tena sarobidy mihitsy le fanahy masina ary tena mafy zany tia tsapany herin'Andriamanitra sy fahasoavan'Andriamanitra mafy zany teo vita batisa amin'ny fanahy masina zany ny taloha keliny koa de nisy fanontaniana koa tao amin'ilay dossier fenona tao amin'ny sekoly biblika hoe ianao ve ozy efa manambady inona ny famezam-pahasoavana nananao inona ny asanao izy tao am-piangonana alohan'ny hidiranao sekoly biblika ianao ve efa navaky boky maitso ianao ve efa navaky boky maitso zany fotom-pampianaran'i Jesosy mamonjy zany misy boky maitso zay amidy eo Korondrano fotom-pampianaran'i Jesosy mamonjy ianao ve efa navaky baiboly hatramin'ny farany de ny farany le tena enjany reo rehetrarehetra io voavaly daholo fa le farany tena enjany ianao ve ozy efa vita batisa amin'ny fanahy masina teo raha lasana vavy ny tena tonga de tena enjana be mihitsy tamiko ary saorako an'Andriamanitra fa nisy an'izay séminaire zay a de engany tsy za ihany fa ianao ihany koa ary tsy voatery ho séminaire tsy voatery hiandro séminaire fa n'aiza n'aiza rehefa tena mibebaka ianao omen'Andriamanitra anao koa ny fanahy masina tao anatin'io séminaire io de nivavaka raikitra ny fifadikanina de tao anatin'ny fantelo androny io a nda mangin'Andriamanitra mirotsaka ny fanahy masina mirotsaka ny fanahy masina de tsapako hoe tena maiva feno fifaliana tena feno fifaliana zany a ny fotoana voalohany nandrotsan'Andriamanitra ny fanahy masina teo amin'ny fiainako ka de tena faly aho tsy rangary ihany no faly fa za koa mba faly feno ny fanahy masina ary de tena
de raiko mihitsy Jesosy fa tena tsy mahay mandainga Andriamanitra ny teny fikasana fa zay rehetra mangetaheta hozy Jesosy de sohony rano velona midoboky avy ao anatiny araka ny voalaza ny soratra masina. De nanomboka teo de nanomboka tena feno fatokina be am'zay tato anatika, lasa misy fomban'Andriamanitra be zany. De efa nambara tamintsika teto moa fa tany amin'ny pub tany amin'ny Facebook sy pub amina vidéo efa nizaraiko ihany koa zay fa tao anatin'ny taoriana kelin'io tena nisy fomban'Andriamanitra tena enjana ary tsy mirehareha moa fa Jesosy mena voninahitra. Teo am-pitoriny de nisy rangahy anankiray zay nankala fivavahana sady tsy tia toriteny de namoaka alika masika be reny berger allemand reny mihitsy teo am-pitoriny zay sy le rahalahy zay teo le rahalahy no voaingana natao batiza de mitoditodika iary izy hoe mahatsika androany fa hozy hoe tario ihany rahalahy fotoana aza mitsoaka zany fa eto tsika iseho eto ny voninahitr'Andriamanitra. Alleloia, iseho eto ny voninahitr'Andriamanitra. De nanefa ihany ny fitariana mialika amin'io fa mivoaka andeha andramatra anay fa rehefa tena tonga teo akaikinay nandeha nitoriteny za amin'io am-pitoriteny mbola tena mirehitra, za amin'io am-pitoriteny mbola tena mafana tsara iny no avy le alika nanatrina Jesosy eo. Inona ny zavatra iseho eto androany? Faty io rehefa tena tonga teo akaikinay le alika tsy navita ninona de raina ny tompo. Lasa nandeha ny anankiray lasa nakaria, ny anankiray lasa nakaria, lasa nandeha nitady sakafo ndray fa tsy sanandramatra anay. Ny olona amin'io ery fa misy mpanao beloty maromaro, etsy koa misy varotra anana, ery misy olona andray vola ao am'le orinasa fa mijery anay hoe misy raha eto androany. Ny olona moa ohatr'izay foana, mijery vidéo azo ataon'ny olona fa mijery sakoroka azo ataon'ny olona maika fa mahita zavatra lina ny olona. Taty aminay ny mason'ny olona, taty aminay daholo any mason'ny olona, tena ho faty eto reto androany. Isaoran'Andriamanitra fa rehefa tena ao amin'io ny herin'Andriamanitra tsy matahotra zany mihitsy ianao, isaoran'Andriamanitra tsy matahotra zany mihitsy fa de tao anatin'izany nandraisana lesona mihitsy hoe tena misaotra an'Andriamanitra zany fa tena le batisan'ny fanahy masina io zany, iny zany tena izy iny. Fa raha tsisy an'iny tsy ao ny fomban'Andriamanitra. Dia resy lahatra moa le olona teo nanakatony le mpanan-karena be zany le vavadiny rehefa avy eo de lasa izy nitsofoka tany an-tranontany rehefa tsy nahazo rariny teo izy. Ka tamin'ny fotoana koa tsy andro le izy anie tsy hoe eo an-tokotaniny fa lavidavitra an'le tokotany le izy, mbola lavidavitra fa le izy zany efa entin'le tsy fitiavana mihitsy izy hoe tsy te hiaino izy. De lasa ohatrany nanakorontana be moa izy de nefa tsy navita ninona noho ny herin'Andriamanitra de raintsika Jesosy ny am'zany. De taorinan'io rehefa vita batisa amin'ny fanahy masina zany de isaoran'Andriamanitra fa vita soamantsara ny famonoana ny dossier rehetrarehetra satria zay sisa zany tena enjana indrindra tamiko. Isaoran'Andriamanitra moa fitaria amin'ny fanahy masina mihitsy nisy le seminaire nandraisana ny herin'Andriamanitra de tsapa ny fahasoavan'Andriamanitra de lasa nandeha am'zay avy eo niainga nahazo aza famompona de teo amin'ny toerana anankiray de hitanao mihitsy le fomban'Andriamanitra. Nisy fotoana ihany koa efa nisy namosavy nisy namosavy tsy hoe famisaviana tamin'ny sakafo fa siblen'le olona mihitsy zany satria za zany fantatry le olona hoe mitory-teny eo amin'ny toerana io foana. Eo amin'ny toerana io koa misy olona miompy kalanoro, miompy vazimba, le olona mianjaka tromba reny zany ao ambonimbony kely le toerana naovana filazantsara. De tezitra zany izy de rehefa tonga ny fotoana zany andehanako hody am'zay satria za zany nitory-teny tao amin'ny cellule tsy nitory-teny ankalamanjana fa tao anaty cellule. Andeha hody am'zay tonga de ohatra nisy herin'ny midina, herin'ny fanahy ratsy midina tao anatiko de mivibra be mihitsy ary de ohatran'ireny olona voany be mangovitra reny. Fa isaoran'Andriamanitra fa rehefa tena mivavaka Jesosy io, za Jesosy tsy ho fahafatesany ny antony ity fa mba hisehoany ny voninahitra ao de mivavaka isaoran'Andriamanitra fa afaka soamantsara le izy ary tena resy de tsapako teo ny fomban'Andriamanitra, tena tsapako ny fomban'Andriamanitra. Efa feno ny fanahy masina zany de tsapa mihitsy ny fomban'Andriamanitra. De tsy teo ihany fa amin'ny fotoam-bavaka maraina ihany koa, fotoam-bavaka maraina
tsy nampoziko za aminy mirehitra be ry ambony pilipitra ry tena mafana ny fotoam-bavaka mipiny ihany ko hoe tena be dehibe mipiny tonga am-piangonana tsy mirehareha fa soran'Andriamanitra fa tena liana am'le toriteny sy le fampahirezana sy fampianarana zany le olona de tonga be dehibe ny maraina mihaino toriteny de sorako an'Andriamanitra moa fa reny asa fanompoana reny le raha lasy anavavy mahatonga izy zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao misy ady misy fizahn-toetra misy zava-tsaky de tsarozy fa tsy hoe adinon'Andriamanitra ianao na hoe narian'Andriamanitra na hoe tsy tian'Andriamanitra ianao ka asiany zao problema rehetrarehetra zao fa Andriamanitra tsy mampitondra mihoatra noho zay zakantsika matoy zany apetraka-Andriamanitra eo aminao de io no kofehy na tady mitazona anao ao am'le asa ao amin'ny fampona an'Andriamanitra fa ianao nge raha ohatra hoe milamina be foana ny fiainanao mety anadino an'Andriamanitra tampoka ianao mety tsy vavaka tsony mihitsy azy ianao mety tena milamindamina ny fiainanao de zara raha mivavaka lasa kristianina anarana fa misaoran'Andriamanitra mihitsy ianao misy an'ireny zavatsaroka be dehibe reny mba tonga anao hikofokofoka hiandry an'Andriamanitra hiandry ny famonjen'Andriamanitra anatenan'Andriamanitra hiandry ny isehoany voninahitran'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao zay volazan'ny ten'Andriamanitra hoe zay miandry an'i Jehova ao zia de anavaongeriny elatra miakarany tahaka ny voromahery hiazakazaka izy a nefa tsy ho sasatra andeha izy a nefa tsy ho reraka ka tao anatin'izay de tsapako mihitsy hoe tena tsy mipetrapetraka mihitsy za zany misy fotoana hoe tena tsy mipetrapetraka mihitsy fa lasa ny ady anankiray de mandresy amin'iny de tonga ray ny ady anankiray de tonga ray ny ataky anankiray ohatr'izay foana zany ary isaorako an'Andriamanitra mile sy mahasoa sy mahatsara le izy tsy mahatonga anao hipetrapetraka mihitsy ary de ao anatin'iny ianao zany de manamasy tena ohatran'ny olona manao entraînement zany ero vinandreny izy compétition ny combat any amin'ny karaté sy any amin'ny resaka championnat any amin'ny resaka kung fu sy any ohatran'ireny olona manao entraînement foana zany ianao ny muscle sy ny vatana tena ao tsara foana de le izy moa tsy mandeha aminao fa mandratsona miara-panahy na hoe andeha hikotrana be de manao ahoana tsara ihany fampiasana ny tena fa miara-panahy tsy ilaina resaka besandry be na ohatran'izany fa resaka herin'Andriamanitra ny ilaina de ao anatin'izy zany ianao zany mampiti hivavaka le izy mampiti hanamasy tena le izy mampiti hangataka ny herin'Andriamanitra foana vita ozy ianao fotoam-bavaka maraina mitodika mijery jerevako ery ananina ery io misy vehivavy anankiray sahabo eo amin'ny tsy haiko na 2 taona na 20 taona io izy na 1 taona fa izy mbola zazavavy tanora fa matanjaka be miditra mivaravarana izy romotra be sady mena maso be jesosy tonga de latsaka tato anaty ny finoana lehibe eto ndray jesosy a de tsisy mialy eto ary eto tsisy mialy eto fa de zao tsy maintsy mandresy amin'ny anaran'i Jesosy ary de anao raha lasa navavy rehefa tena manana zay finoana lehibe zay eo anatinao hoe tena hoe ninona demoniaka tonga eo a tsy maintsy mivoaka ny devoly tsy maintsy vano fatorany ty olona ty tsy maintsy voavontsy ty olona ity tsy maintsy afaka ty olona ity rehefa manana an'izay finoana lehibe ao anatinao zay ianao a de tsy maintsy mandresy ianao amen tsy maintsy mandresy ary zay zavatra zay a tato anaty e Jesosy a ity ndray ho nafiry devoly ao anatin'ity olona ity de tsy maintsy mandresy fotsiny tsotro zao a zay fantatro satria momba ianao de nanatony izy de nakisakisaka daholo ny dablo io zany tena noalalana mihitsy zany e manja malalaka mihitsy zany hoe noalalana mihitsy le toerana kisakisaka ny dablo io zay mbola avarambarina io tonga de namelaka tamainy izy soran'Andriamanitra fa tsy voa tonga de nitazominy olona rola izy de mbola kofokofoka teo rola matanjaka be zany eo izy mikofokofoka eo misy farora bava be izy amin'ny mandovory zany de sady tezitra be mihitsy romotra soran'Andriamanitra fa tena hoana ny devoly a de nanao an'le hira le hoe misery eo amin'ny raha misery eo amin'ny raha iny koa mazy de hira tsy zakany devoly hira anankiray tena tsy zakany devoly de le hoe Jeso oh Jeso Jeso oh Jeso Jeso oh Jeso fanatrehanao matanteraka iny hira anankiray iny a tsy tiany devoly iny fa ny hira anankiray tena tsy tiany ihany ko de hoe misy hery vaovao amin'ny raha
ny zanak'ondry eny ampy anadio anao ilay raha sarobidy raha vo iny hira ataonao ny hiran'ny rany jesosy na hiran'ny rany zanak'ondry iny mantsy nandresen'ny zanak'israely tany Egypta rehefa tonga mpandringana devoly de mpandringana rehefa mihira n'iny hira iny ianao aorinany délivrance de hitanao misy tena tsapako tena expérience nananako mihitsy zany hoe tsapako teo amin'ny fiainako mihitsy zany hoe teo amin'ny asa fanompoko hoe rehefa mihira n'iny hira iny ianao de tena mangovotra ny devoly ary tena tsy maintsy mivoaka tsy maintsy miala amin'ny anaran'i Jesosy soran'Andriamanitra fa rehefa tena vita ny délivrance ny hira n'iny hira iny zay de tena nantovory be izy de nitomany be izy de rehefa nitomany izy de hitanao hoe tena niseho teo amin'ny endriny ny voninahitran'Andriamanitra de natolotra anay an'le ray aman-dreny am'izay izy rehefa afaka rehefa aveo de lasa moa izy rehefa aveo nandeha lasa izy rehefa nandeha ina no tiako atongavana de hoe rehefa ao aminao ny fomban'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra de tsy maintsy mandresy foana ianao na inona sehatra sarotra lalovanao de tsy maintsy mandresy fanahy-masina zany de manome vahaolana foana Jesosy de manome vahaolana foana Andriamanitra de manome vahaolana foana rehefa tena ao aminao ny fomban'Andriamanitra ahoana anao fanao mba hatsapa ny fomban'Andriamanitra any amin'ny Josoa 7:7 de milaza ny ten'Andriamanitra hoe esory ny zava-boahozina zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra fa raha mbola misy zava-boahozina hoy izy Andriamanitra tamin'ny Josoa de tsy omba nareo tsony aho rehefa ao zany zava-boahozina de tsy ho mihitsy ny fomban'Andriamanitra na hoe misy zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra ny fiainantsika de lasa resy tahaka ny zanak' Sikeva de olona jiosy priori mpamoaka fanaratsy nefa tsy manana ny herin'Andriamanitra de mifototra tamin'le devoly niratran'le devoly izy sady mitanjaka afa-baraka zany ny olona rehefa tsy manana ny herin'Andriamanitra nefa manao asa faham-pony zay ny teneniko taminao teo hoe tsara ny bebaka tsara ny vita batisan'ny rano fa ilaina ny feno ny fanamasina ilaina ny matsapa amin'ny fomban'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra de soron'Andriamanitra moa za mivavaka ao anao ianao koa mivavaka ao mba samy voatahiry tsika ao amin'ny asa fanompona ianao koa voatahiry anohana be deaibe amin'ny asan'Andriamanitra voatahiry anatoe-panatsara ho voaray amin'ny fividy Jesosy eny amin'irao an-lanitra ary le délivrance natao teo moa tsy hoe le fandresenan'ny fanahy no mampifaly sy mampihibitaka fa le anarana voasoratra any bokyny fiainana hoy Jesosy hoe aza mifaly nareo fa resinareo fanahy fa mifalio izy izy fa voasoratra any an-danitra ny anaranareo voasoratra ao amin'ny bokyny lanitra ny anarana zay zany zavatra tena mampifaly Jesosy tena mbola momba anay ianao Jesosy tena mbola tena ao tsara zany toe-panampy zany satria tena mbola mandresy ny asan'ny devoly tena mbola ao tsara ny asa fanompoko zany mbola tena ao ny herin'Andriamanitra de zay ary ny fampiarezana zay menantsika androany naiza naiza toerana misy anao na ny ampitan-dranomasina na any ambanivohitra be na aty an-drenivohitra na iza zao fotsiny zao ihany aoka ho hita ao aminao ny herin'Andriamanitra fa Andriamanitra de manery an'izao tontolo zao mahita atsika tsirairay avy mahita ny toerana misy atsika mahita ny etahitantsika rehefa aminao ny herin'Andriamanitra tsy misy zavatra tsy vitan'ny herin'Andriamanitra ambony lavitra ao izy ny ten'Andriamanitra no mihery rehetra ny herin'Andriamanitra ambony lavitra no fanapahana rehetra ny hery rehetra ny herin'Andriamanitra hery faratampony ny herin'Andriamanitra aza mitoky amin'ny fanompoan-tsampy aza mitoky amin'ny zavatra herin'olombelona fa voahozona zay mitoky amin'olombelona faoka hiantehitra amin'ny herin'Andriamanitra ina zay ary nyfampiarezana nomenantsika androany dia manaraka indray tohizana ny fijoroana vavolombelona androany moa de tsisy fampianarana be tsisy andiny soratra masina be deaibe nyzaraina fa fizarana fahatsapana fizarana zay mba kely mba nanana ny zarana tamintsika fijoroana vavolombelona de mbola tohizatsika mbola be deaibe moa reo fijoroana vavolombelona azonao atao mitsidika ny page Facebook tsika ny page Facebook moa de hoe Mikael Rafidiniaina mitapen'izay fotsiny hoe Mikael Rafidiniaina de hitanao ao ny vidéo be deaibe eo amin'ny YouTube efa eo amin'ny 7 zay vidéo ao amin'ny chaîne YouTube ary efa eo amin'ny 570 eo ny abonné ka noho izany de engane ihany koa ianao raha mahita an'izao vidéo zao de mba i-clique ny pouce hoe j'aime sy i-partager ny vidéo tsika zarazaraina na any amin'ny onjam-peo zany na any amin'ny chaîne TV zany any amin'ny
sehatra fandefasana ny toriteny vidéo any amin'ny télé na tsy haiko zay na ihany koa heroro ny tokantrano na ihany koa akanao fampairezana na aiza toerana misy anao fa aza adino fotsiny ny clique ny pouce j'aime ny partager sy ny abonner ao anatin'ny chaîne YouTube zay fa dia ahina Andriamanitra ianao dia manaraka antsika mbola hijerika mandray veloma tompoko samita iny Andriamanitra.